Ny vinantoetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha 28 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny alatsinainy faha 29 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina. Misy ny alon-drano izay tombanana hipaka any amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny manomboka ho an'ny anio alina. Tombanana hahatratra 3 ka hatramin'ny 4 metatra moa ny haavon'ny onja ao anatin'izay ka voakasika an'izany ny morontsiraka atsimo atsinanana. Mety hahatratra 3 ka hatramin'ny 4 metatra moa ny haavon'ny onja ao anatin'izany manomboka anio alina ka tombanana ho voakasika an'izany ny morontsiraka eo anelanelan'i Itampolo sy Taolagnaro. Miitatra miandalana ho an'ny morontsiraka atsimo atsinanana sy Fitovinany ary ny morontsiraka atsimo andrefana iray manontolo izany ho an'ny mpitso vao maraina be ary manoloana izany dia mientana hatrany ny mponina amin'ireo toerana voakasika izany mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony hisorohana ny loza mety ho ateraka izany. Izay ny mahakasika an'iny fa toy izao ny toetry ny androntsika ary ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Vovaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray manomboka ny alina ary ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohimara. Hanonja be ny ranomasina ary ny avy mionja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato any amin'ny faran'ny fe-potoana ary ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adinim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny avy mionja 1 ka hatramin'ny 1.5 metatra. Hanorana malefaka kosa ny andro eo anelanelan'i Mahanoro hatrany Taolagnaro ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny avy mionja 2 metatra. Hahatratra 2.5 ka hatramin'ny 3 metatra manomboka eo Manakara hatrany Taolagnaro noho ny alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany manomboka ny alina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3 ka hatramin'ny 3.5 metatra, hahatratra 4 metatra indraindray hisy ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapo, maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3 ka hatramin'ny 3.5 metatra, hahatratra 4 metatra any amin'ny tapany atsimo, hisy ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny avy mionja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10, 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ary adin'ny mpanonja ny ranomasina. Ny haavon'ny onja, 4.5 ka hatramin'ny 4.8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona vitsy ary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra.